Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao hiara-hiaino ny Tenin'Andriamanitra amin'ny famakiana izany, handray ny hafatra tsara anao koa mofonaina amin'ity anio ity. Ao aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy fahazarahan'i Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alatsinainy 22 Jona 2026, Banjinantsika ilay hevitra hoe Manapaka ny fahefan'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, mihirà ho an'i Jehovah ry tany rehetra, mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany. Lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly, ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary amin'ny fiainana rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe i Jehovah ka mendrika hideraina indrindra, sady mahatahotra fa ambony ny andriamanitra rehetra. Fa ny Andriamanitry ny fiainana dia tsinontsinona, fa Jehovah nanao ny lanitra. Fa mihira-piratana sy voninahitra ny eo anatrehiny, hery fahatsaran-tarehy ny ao amin'ny fitoerany masina. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao izay fa nomenao andro vaovao, novelominao ka afaka mandre ny teninao rehefa hamaky izany koa. Fitiavanao izany. Koa mendrika Anao Tompo ny hidera, ny laza, ny voninahitra mandrakizay noho ny fitiavanao anay. Tompo, mamindrà fo aminay mamelà ny helikay fa mpanota mantsy izay. Hiasa mahery aminay ry Tompo ny Fananao Masina, hamantaranay fa Andriamanitra manapaka ny fahefana Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo faha 95, ny andininy voalohany ka hatramin'ny farany. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Avia, aoka isika hioby an'i Jehovah, aoka isika haneho fifaliana ho amin'ny vatolampy famonjena antsika, aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika, aoka haneho fifaliana ho Azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe i Jehovah, ary Mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra Izy. Eo an-tanany fitoerana lalina amin'ny tany, ary Azy ny tendrombohitra avo, Azy ny ranomasina fa Izy nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Avia aoka hiondrika sy hikohoka isika, aoka isika handohalika eo anatrehan'i Jehovah Mpanao antsika, fa Izy no Andriamanitsika, ary olona fiandriny sy ondry tandremany isika. Enga anie ka hohenoinareo anio ny feony manao hoe, Aza manamafy ny fonareo tahaka ny tao Meriba, sy tahaka ny tamin'ny andro tao Masa fony tany an'efitra, izay nakan'ny razanareo fanahy ahy sy nizahany toetra ahy, na dia efa hitany aza ny asako. 40 taona namonamonaina ahy tamin'izany taranaka izany, ka hoy izaho, Olona maniasia amin'ny fony izy, ka tsy mahalala ny lalako. Ka dia nenina tamin'ny fahatezerako aho hoe, Tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho anao ny fiadanan'i Jesoa Kristy, azonao mandray indray ny hafatry ny tenin'Andriamanitra izay omena anao anio. Mofon'aina ho antsika anio ka ranesintsika teo, Salamo faha 95. Salamo fiantsoana ny olona hivavaka amin'Andriamanitra, hankatò ny teniny. Tsy fombafomba fotsiny no atao amin'izany fa tena fihaonana aminy tokoa. Koa olona tahaka ny ahoana ry havana no andrasan'ny Tompo hihaona aminy ka omena anao? Olona resy lahatry ny fahalehibiazana. Izany ry havana. Olona resy lahatry ny fahalehibiazana. Voasoratra mazava eto amin'ny andininy fahatelo fa maro Andriamanitra fa miavaka amin'ireo kosa Jehovah satria mpanjakan'ny mpanjaka izy. Miantso antsika ny tenin'ny Tompo hahatsiaro sy ho resy lahatra fa Andriamanitra lehibe izy. Maneho ny heriny amin'ny olony tokoa Andriamanitra dia amin'izay rehetra matoky Azy. Oharina amin'ny vatolampy Izy, dia ilay mafy, mahery, azo antoka, fialofana ary tsy miova. Izao koa ry havana, olona resy lahatry ny fifidianan'ny Tompo azy. Izany koa no andrasan'Andriamanitra. Olona resy lahatry ny fifidianan'ny Tompo azy. Ny Tompo nifidy ny zanak'Israely ho vahoakany, fa matetika ireto farany no tsy resy lahatra ny amin'izany ka mandika ny didiny. Eto, ny teny dia miantso antsika ho resy lahatra fa Izy no Tompo ary isika kosa dia olony. Ny andininy fahafito. Tsy vitan'ny hoe manafaka ny olony tao amin'ny fangejana fotsiny ny Tompo fa nanangana ny olony indraika ho tonga ao am-balany ary hisitraka ny fahatsarany manontolo. Izany ry havana. Izao koa, olona vonona hankatò azy. Izany koa ry havana no andrasan'Andriamanitra. Olona mankatò azy. Voalaza ny andininy fahavalo. Misongadina eto fa ny fahadisoana nataon'ireo razana fahiny izay voamariky ny tsy fankatoavana ny Tompo fa nahatonga ny fahatezerany. Ankehitriny dia miantso ny olona ny Tompo hankatò ka tsy hamerina izany intsony. Koa amin'ny fo madio no iraiketan'ny tenin'ny Tompo sy iainana araka izay voalaza. Ny fankatoavana no anehoantsika fanajana Azy ary anehoana koa ny tena fiovam-po marina. Ny zanak'Andriamanitra dia manao izay lazain'ny Tompo aminy. Saino izany ry havana, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay mampifantatra ny olona andrasan'ny Tompo hihaona aminy, dia izay resy lahatry ny fahalehibeazan'Andriamanitra, ny fifidianany azy ary vonona hankatò azy. Tompo o, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Momba ny fitahianao. Ny amin'izay rehetra atao fanarehana izany. Ny amin'ny seho rehetra hita iainanay. Perika feno am-pelatanao Jesoa. Dia fananao masina hiasa mahery andehananay amin'ny tokony ho izy tanterahana amin'izay miandraikitra ny firenena. Tompo ô, sitrano ny marary, ampinono ireo mana-manjo, ampirezo ireo mantra sahirana sy ireo zokiolona, tsinjovy ireo tsaboina. Miasaha Anao Jesoa amin'ny ady miseho lany etsy sy eroa. Ampirezo izay amin'ny fihazakazahana isan'andro, amin'ny asa fivelomana, ny amin'ny fianarana, ny amin'izay fikasana tsara rehetra. Miarova anay Tompo, ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay nivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako aho. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.